Ivadika ao amin'ny lafin'ny toekarena isika hanidinay fotony ny jery ny fandrosin'ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena RN44 sy ny RN3A ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy Ajo Andrianarivelo mitatitra ny nindininy vaovao vola ravoavy sy tsiry rakotoaso. Efa ny tompoka sy mandroso ireo asa fanamboarana ny ampahan-dalana maro voayam-boasary izay 20% ny asa no efa vita raha ny nambaran'ny ministry ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy. Fantatra ihany koa fa mandeha ny fanamboarana ny fotodrafitrasa eo amin'ny renirano aloha fasika sy eo Manangazipo ary miaraka amin'izany tsy maintsy atao ny fanaraha-masoara-potoana sy ny fanarahana ny fenitra. Tamin'ity fidinana ifotony no tanterahan'ny ministra Ajo Andrianarivelo ity no nijerena ny ametrahana ny orinasa faharoa anao ny ampahan-dalana miala eo amboasary mipaka eo Vohidialy sy ny fomba hahafahana manamboatra ny toy ny lalana miala eo Vohidialy hatreto Ambatondrazaka. Araka ny efa fantatrintsika efa manomboka ny fanamboarana ny lalana miala avy any Moramanga makatia Ambatondrazaka ary ny antondi koa hijery ny fametrahana ny entreprise faharoa izay hanomboka ny lalana miala Amboasary mandrapatonga dia Vohidialy. Maromaro ihany retetika asa ataon'ny ministera sy ny fanjakana taty araky ny toromarikena amen'ny filoham-pirenena ireny any dia tsy maintsy ilaina fanaraha-maso ary izay ny tena antodianay amin'izao. Raha ny lalam-pirenena fahafito zao a miala Antananarivo ka hatrany Toliara, dia ny lalam-pirenena fahadimy a miala ny tamin'ny Toamasina mandrapatonga hatrany Maroantsetra, izany hoe Ambatondrazaka tsy fitandray andro a angamba ny afaka manao afaka mba mifaly sika fa betsaka ny tetikasa nataon'ny fanjakana tsy mijanona eo akory io a fa araky ny fandaminana dia tsy maintsy mitohy foana ny toromarika napetraky ny fanjakana dia mba tsy jaly lalana ntsony a ao arinao ny voaka malagasy ray manontolo. Maro voay Amboasary zao a eo amin'ny 20% ary ny natongavanay tya miaraka amin'ireo teknisiany ministera ireo a dia ametraka n'ilay orinasa izay hanomboka ny Amboasary makatia Vohidialy ihany koa sy jery ny fanamboarana ny miala eo Vohidialy mandrapatonga hatrany Ambatondrazaka ampitohy an'ireo ilay lalam-pirenena tsisy tapaka lalam-pirenena fahefatra amby efapolo io. Maro ihany koa ireo fotodrafitrasa simba vokatry ny fanalovan'ny rivodoza sy ny andro ratsy tamin'ny taona 1940 teo izay mila fanarenana. Isan'ny nojerena tamin'izao fitsidihan'izao ny fomba namboarana azy ireny sy ireo fotodrafitrasa hafa tokony ampiana mba tsisy fahatapahany intsony ny ity lalam-pirenena fahefatra amby efapolo ity. Nanentana ny rehetra ny ministra Ajo Andrianarivelo mba hiaro ny tontolo iainana hitandrona ny fotodrafitrasa iombonana satria misy fiatraikany lehibe amin'ny fiarim-piainana amin'ny ankabeany ny fahasimban'ny lalana. Mandena zava-dehibe ngamba dia hitantsika teo a ny fanamboarana ny lalana eo ihany fa nasimba ny ankabeazan'ny lalana tazantsika teo a dia lasa fusible daholo ny arabe satria tampona daholo a ny lakandrano avy any ambony any a dia mivoaka makaty amin'ny tsy tokony alehan'ny le rano mba antsoavo atao zany a dia ny famerenana amin'nylohan ny aingana aloha ireo lakandrano tsentsinyireo fa indrindra hitantsika eto zao a tena fiarovana ny tontolo iainana satria fasika tsisy fasika sy tanimena sy vato avy any tendrombohitra ny daholy reto tazantsika manimba nyity lalany ity. Tsy ny lalana ihany no tena mahita faisana raha izao hitantsika zao fa na ny fambolena koa reny mety ho simba tanteraka ty amin'ny faritra loatra ty a dia mba manaitra antsika rehetrarehetra malagasy avana sipahitanirazana ty a mba anao izay rehetrarehetra hiarovana ny tontolo iainana satria tsy vitan'ny fanimbana fotodrafitrasa ilay izy a fa manimba faripiainantsika rehetrarehetra amin'ny ankapobeny mihitsy. Niara-dita amin'ny ministry ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy tamin'ny fidinana tamin'ny lalam-pirenena fahefatra amby efapolo sy ny lalam-pirenena RN3A ny governoran'ny faritra Aloatra Mangoro Richard Ramandeamanana niaraka tamin'ny olom-bofidy amin'ny distrika sy ny commune andalovan'ireo lalam-pirenena roa ireo.